Hiaraka isika. Raha sariaka. Hiezaka mafy rehefa ono hiavia. Miarahaba antsika rehetrarehetra tafavory eto amin'ity toerana ity androany. Tafavory eto tokoa tsika androany araka ny fotoana sy ny fampanentanana izay napetraka. Satria nametraka isika ny fanambina hoe mila manorina ho avy tsaratsara kokoa. Mila manorina trano ho an'ny tanora. Dia miara-mahita isika androany hoe vita ve izany fanorenana izany sa tsy vita, tompokolahy sy tompokovavy? Midika izany fa ho avy tsaratsara kokoa no miandry antsika rehetra. Araka ny teneniko tary amin'ny seranam-piaramanidina teo dia ny hoe rehako ary tsapako ny alahelonareo, maro ianareo no nitomany, maro ianareo no nalahelo, kanefa hozy izaho hoe tsika dia tsy hifanary, araka ilay hira hoe. Hiaraka isika na tomany na sariaka, hiarizaka ny mafy efa vonon-kiafy. Raha sendra mandalo lay rivo-mpandrava dia hiara-hikalo. Fa io tsy maintsy hisava. Misy mantsy tompokolahy sy tompokovavy ny mieritreritra hoe rehefa vakiana ny thermomètre na ny mari-pakana ny hafanana dia hidina ny hafanana. Tsia satria vao mainka miakatra ny hafanana tompokolahy sy tompokovavy, ny hafanana ny fitiavan-tanindrazana, ny hafanana ny hanavotra an'ity firenena ity. Marina sa tsy marina ry ianareo? Ka tsisy hahasakana antsika, tsisy hahasakana antsika hikarakara ny tanora, hikarakara ny Malagasy, hikarakara anao namako ry tanora, hikarakara anareo rehetra ry vahoaka Malagasy namako. Ka ny teniko dia tsotra, aza malahelo ianareo satria ny ho avy dia eo aloha fa ny ho avy tsy mba any aoriana mandrakizay. Manàna finoana, eo anilanareo mandrakariva ny tenako hanasoa sy hampandroso an'ity Madagasikara ity tompokolahy sy tompokovavy. Izany finoana izany no mampiavaka antsika amin'ny mpanao politika tia fahefana, amin'ny mpanao politika tia tena fa tsy manana fitiavan-tanindrazana. Izay no mampiavaka antsika. Ka izany no tohizantsika hatramin'ny farany, ho anareo izay miara-dia, ho anareo izay mitovy fomba fijery. Henoy ny teniko, jerevo ny masoko, dia ho hitanareo ny lalako aleha. Ka ny mahatonga eto antsika eto androany dia izao zavatra izao, iza koa moa ny tanora no tsy maniry no mba hananana hanana an'izany ankohonana, hanana an'izany trano fonenana ho azy izany. Tanteraka ary ho tanteraka ny nofinofin'ireo tanora androany. Tsy hitenintsika hoe iza no nahatanteraka an'izany fa tsotra ny teniko, misy tena atao voalohany teto Tamatave dia tamin'ny andron'ny Repoblika voalohany. Tamin'ny andron'ny Tsiranana no natao izany cité Beryl Rouge, Beryl Rose izany. Fa ankehitriny tonga ny mpitondra ny tetezamita na dia tao anatin'ny fotoan-tsarotra aza dia vita ny cité fitiavana tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy napetrapetraka foana izany cité fitiavana izany fa dia nomena am-pitiavana ary natao am-pitiavana ho an'ny tanora malagasy, ho anareo tanora eto Toamasina tompoko lahy sy tompoko vavy. Mbola betsaka ny korana iarahantsika eto androany. Rahampitso, betsaka ny zavatra iarahantsika. Betsaka ny fanontaniana manitikitika ny sainao. Fa tonga eto hoa hanazava ny sainao sy ny fonao mba tsy halahelo fa mba hino ny ho avy. Tsy matoky ny ho avy tsika. Marina sa tsy marina tompokolahy sy tompokovavy? Matoky ny ho avy tsika sa tsy matoky ny ho avy? Asio tehaka mafy be. Ataovy mafy be mihitsy raha toa ka matoky ny ho avy ianao tompokolahy sy tompokovavy. Izay no ho izy. Fa dia mbola maro ny fandaharam-potoanantsika androany fa araka ny lazaiko teo dia tsy hihena mihitsy io mari-pana ny fitiavana sy ny fifankatiavana misy ao amintsika io. Na dia misy aza ny mieritreritra hoe vakio ny thermomètre dia hidina ny hafanana, fa vao mainka hiakatra ny hafanana satria miaraka ary tsy misaraka isika tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra indrindra, mankatelina antsika rehetra rehetra. Hiaraka isika. Rantomanina sariaka. Laizaka mimafy.